Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny zoma folo martsa 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 11 martsa 2023 amin'ny enina ora maraina. Foana avokoa ireo filazana fampitandremana rehetra ho an'ny any an-dranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra any anavaratr'i Vohemar ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny any an-kafa ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adino mpanoza ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny iray metatra. Cap-Est hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona mety hatevina indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1.6 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny any amin'ny tapany avaratra. Ho maina kosa ny any an-kafa. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1.5 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 metatra. Ho any morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hanorana tandrifin-drahona mahalana ny any amin'ny tapany avaratra. Andrahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka amin'ny alina na ny maraina. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1.5 metatra, hahatratra 2 metatra ny any amin'ny tapany atsimo. Cap Saint André hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona ny any amin'ny tapany atsimo ny maraina. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, aotra faingo valo metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, andrahona vitsy. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, aotra faingo dimy metatra.